Versement zao eo amin'ny iray alina eo, vola entina mody eo amin'ny 20 mille avy eo. Taloha izy zany raha au lieu de mitondra 75 ianao 50 mody de lasa zay. Fatiantoka koa amle tsy afaka mameno tôbila normal ianao fa tsy maintsy 13 place. Tena vitsy ny olona hoentina. Tena ny eo amin'ny anjerimanontolo no tena hoentina eto amin'ny zotra misy anay. Nefa ny jerentsika ny anjerimanontolo na eny amin'ny oniversite tsy misokatra. Ao anatin'ilay confinement aloha izany tena hita hoe nisy nihena ilay tomobile satria raha ataontsika hoe 100 pour cent ny tomobile no niasa tamin'ny tsisy confinement. Izao izany eo amin'ny 25 pour cent ny tomobile no miasa ao anatin'izay. Raha ataoko hoe eo amin'ny 50 eo izay ny anaty coopérative, eo amin'ny 15 eo sisa no miasa raha betsaka indrindra izany. Le fotoana amle misy le filaharana amle DDT sy ny an'ity vao may misy fotoana very ihany koa le iasana ao anatin'ity io. Miray sasany ny fahatongavan-dry zareo manao an'le DDT dia tsy maintsy manenjika alohan'izay zany ianao satria izy koa milahatra le mankany. Tokony mba hanampy an'le mpitatitra ihany le fanjakana amin'ny resaka solika ohatra le hanaovana an'le DDT isaky ny anona iny. Fa tsy le vola kely azo eto a, mbola entina hiantohana an'le gasoil andehanana anaovana an'le DDT isaka isan'andro. Mafy le izy fa zay aloha ny lamina dia tsy maintsy manaraka an'izay lamina apetraky ny filoham-pirenena.